Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Finday kadoa ny Asaramanitra. Araraoty ny fihenam-bidy amin'ny finday Telma Legend Max dia mizarà fotoana mamy amin'ireo akaiky anao. Misy ihany koa ny fihenam-bidy amin'ny finday Wikif Max, iFeel Prime, FM Prime sy S Prime. Tongava haingana eny amin'ny Telma Shop hanjifa an'ilay ho anao. Tolotra manan-kery hatramin'ny 31 jolay. Commando! Ho! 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 Papagribarabarabaram! Dom! Do! Dom! Do! Dom! Do! Dom! Do! Dom pom pom dom pom pom dom pom pom dom pom dom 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 dom. Janona lah, janona lah, janona lah, avela aty, avela aty. Adiny firy moa no niandrasako an'lah teto an? Ah, tsy fantako. Ahoana? Mba fantatr'lah moa izao vanim-potoana izao? Fantatr'lah vanim-potoana izao? Hay, izay mihitsy nanaovako an'le ohatran'izao, le ohatran'izao teo iny. Inona izany izao? Ah, fetim-pirenena, 26 juin, misy an'le, dia mba reviko mihitsy ny any an'le maramila, commando. Eo tiako hoe. Maninona ve ty? Todere lah, todere lah, todere lah. Naninona ary le any ty? Henoko any ianao e. Tsy azoko mihitsy ny manjo an'le bandy ty letsy. Marina mafy. Allô? Hein? Za ihany ka! Tamin'ny firy moa izy niala teo? Tamin'ny 6? Amin'ny 3 izao ka! Masoandro rehefa irery ambany irery. Hein? Zao izy efa tonga izy zao, efa tonga aty izy zao. Hein? Sa ve izany? Ka izay misy mahatonga manontany io, hafahafa mihitsy lery io. Hein, zay, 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 zay. Ohatran'ny amle DJ platine zay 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 yo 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 ah hono ah hein ah tsika ve fady osy? Inona? Tsika ve fady osy? Osy? Hein? Chèvre? Hein? Fady tsika, fady. Zany? Fady ny razantsika io. Nga laninana? Ah, le izy atao le de misy an'le afo le de izy milay a, hosorany le rony le misy le fifangaroana tsy haiko tongolo gasy ohatrany hoe hosorany ohatry zao am pinceau. Tongolo gasy? Misy tongolo Nga laninana tongolo gasy koa? Ah, le izy efa misy le atao ohatry zao tongolo gasy sakamalaho ohatra zany. Mihinana tongolo gasy elah! Mihinana osy elah! Fady razantsika izany. De inona ny Zao lazaiko an'lah, zao lazaiko an'lah Inona zao atao? an. Zao de zao lah de miditra any an-trano. Hein? Vinaigre ho an'ny lah telo sotro. Hein? Misotro vinaigre telo sotro lah. Ah. Na voasary makirana telo. De afaka le fady? Ah. Ah, tsy afaka. Amizay afaka io vavan'lah io, io vavan'lah mitsikitsiky vendrana be io. Afaka. Amizay lah moto hum hum hum. Itsika ve zany tsy ho ao e? Ia aloha zany efa leo aho satria fa betsaka izay natrehako izay. Betsaka mihitsy izay natrehako izay. Ny ahy nge lesy ny tsy tiako dia tamin'ny président rehefa avy eo dia hoe nareo tsy nanao iniana nefa tsy ho ao akory e. Ka io anie tsy fanomezan-tsiny. Zany le hira mba reveko zany. Mba reveko zany. Ie. Eh, fa zao zany ny zavatra mba tiako anontaniana an'lah. Tan'lah io. Io indray lah fa hitsapa ny atidohako indray Tsy mitsapa zany fa iaho zany tena nieritreritra. Miala tsiny aloha fa zaho zany tany nipetraka ao cabinet-ndry dadafara le blanc io. De ao zany mipetraka ela be ao de eo aho zany nieritreritra eo hoe tena mahay zavatra mihitsy le Nahary satria misy zany biby mampinono. Misy biby manatody, misy biby an, elah zao mba lazao hoe ina zao ny biby mampinono? Ka le izy miankina hoe kely sa lehibe. Biby kely, izy zany tena biby kely izy zany eo amin'ny 5 centimètres eo. Fa alohan'izany aloha, fa elah ty mandefa saina lalina loatra. Tsy lalina zany fa Ny rehefa. biby kely mampinono aloha de totosy, kely fa mampinono. Ary inona ny biby tegna lehibe a? Tegna lehibe, tegna lehibe mihitsy fa izy tsy mampinono. Inona ary zany? Voay, voay le ty a! Voay moa tsy mampinono. Hum. Ko raha ny voay ve lesy no mampinono tsy kekerin'le zanany le nonon'le reniny? Fa ty misy question apetrako amin'lah anakiray ty. Fa za lesy nieritreritra ny olombelona nanatody. Maninona? Tsy azon'lah le raha tiako lazaina amin'lah. Raha ohatra zany io olombelona io tsy miteraka fa manatody. De tsy mampinono. Hono aloha azafady, sao de mba mifoka elah? Iah aloha zany tsy mifoka. Tsy misotro? Tsy misotro koa. Fa elah mety ho lasa adala elah. Lasa lavitra be loatra ny Tsy sain'lah. lasa lavitra ny saiko, zavatra akaiky zany. Hitan'lah le hira masina hoe aza avelanao hahalala. Iah zany tsy hoe mandinika lavitra be fa zavatra akaiky iny, zavatra tsotra iny zany e. Mandinika ny zava-misy isan'andro zany. Hoe ty zany an, biby manatody. Tsika zany biby miteraka. Ary raha ohatra mba mifamadika izany hoe miteraka ny akoho io. Hum? Hainao le hira masina hoe aza avelanao hahalala. Aza aza mitady sy te hitovy amin'Andriamanitra fa Tsy fa mitady izay izany ilay fa izy. ny sain'olombelona manko ambony lavitra ny biby rehetrarehetra azon'ny lahy. Ie. Igny zany olombelona igny de efa efa rehefa bevoka zany de efa ao zany le atody. De avy eo a, pitiuk, magnatody am'zay. Ka tsy hitanao raha raha ohatr'izay zany izy a de tokony bevoka eo amin'ny 3 volana eo ihany de manatody a de rehefa avy eo mikotrika an'iny atody iny mandritra ny 6 bolana na 5 volana azonao. Fa mikotrika. Ohatry ny ahoana re Ka zany? manahirana zany. Olona mikotrika. Manahirana. Ka matoa tsy nataon'le nahary an'izay le izy de zay le fandehan'le ahoana Timon? Nendry zalahy re atody atody Ah. akoho Ah. akoho. Ah. Iza Ka zao. Ya. Fa misy karazana biby a tsisy nify. Lazà lahy karazana biby anankiray tsisy nify. Tsotra ity zany e. Akoho. Ah. Ganagana. Ah, izy zavatra biby efa lehibe, biby lehibe izy zany, lehibe ohatran'izao. Aia. Misy tsotra kely zany. Biby efa lehibe fa tsisy nify. Ah. Efa antitra mihitsy ary izy. Inona lesy zany? Inona lesy zany? Si simple. Bebe anay ty ah. Eh, bandy lesy. Inona mbola. Finday kadoa ny Asaramanitra, araraoty ny fihenam-bidy amin'ny finday Telma Legend Max dia mizarà fotoana mamy amin'ireo akaiky anao. Misy ihany koa ny fihenam-bidy amin'ny finday Wikif Max, iFeel Prime, FM Prime sy S Prime. Tongava haingana eny amin'ny Telma Shop hanjifa an'ilay ho anao. Tolotra manan-kery hatramin'ny 31 jolay. Aika resy ialahy fa maika. Aiza? Tsy farira. Ah! Ahoana ty? Fa taiza koa lahy ela be lahy tsy hita. Za efa nilaza tamin'lah fa za nge hoa ray anaty ala e. Hay ve aty le hoe manasa tômôbila e? Ray Haja, Ray Haja. Ah. Spécialiste. Za hita any anaty ala fa lazaiko anao fa tsy. Aza zany, aza zany, aza. Hoe aza makany e. Ah, haza. Hay ny aza. Haza, ny aza. La chasse lesy amin'ny teny frantsay e. Zany e. Za efa nilaza an-dRalahy ndao hiaraka de izy ialahy ialahy tsy afaka. Ah, de mamono biby mihitsy no tsy mety amiko ka. Fa le izy, enao ke, tsy mety aminao ahoana ke zany any. Nga le tenin'Andriamanitra tsy araka ao e. Eo ireo zavaboary ireo de anjakao ny olombelona mihinana biby. Eny e fa tsy le mamono Eny e, rehefa tsy mety amin'ny toe-tsainao aloha izy de tsy mety e. Fa zany lazaiko anao vorona, lambo a. Ao aloha. Voay a. Ah, ina ina, nga tany total. Ah, voay tena voay ka. Hay, aka saika anontaniako anao, ahoana no mihaza an'ireny? Basy e! Boa! Ka zany tsy. Le camion kely io ah feno. Fa ny tena zavatra tena anakiray tena hoe tena be dia be tany an, misy an'le hoe zakonty zay. Vorona? Ah, le izy ohatran'ny gidro le izy ka. Hay ve maki lesy zany a! Ah maki miakatra ambony fa izy tsy miakatra ambony le izy ohatran'ny. Hay ve babakoto lesy zany a! Ah tsy mitovy amin-dry dadakoto ireny le izy ka. Ah babakoto. Eny efa ny any amin'ny faritany angaha moa tsy hoe rehefa dada dia baba. Fa tsy ohatran-dry dadakoto ireny le izy fa izy ohatran'ny. Misy ohatran'ny tendrombohitra kely ohatr'izao zao, tendrombohitra kely fa tonga dia be dia be izy mitsangana io. Vao manamba ny lahy zany. Tonga dia manangan-tanana le za kony tsy, za kony tsy, za kony tsy. Be dia be ny izany azo izany. Ohatra misy zavatra mampieritreritra ahy. Mampieritreritra anao ahoana? Taiza moa lesy no nandeha nanao lasasy? Taiza? Tany amin'ny faritry faritry Vohemar iny e, Vohemar, Ampanefena, any andrefandrefan'i Sambava any. Hono hoa azafady. Le glacière raha feno, an? Aiza le tôbila? Io le camion kely io e! Eny e, fa misy sarin'ilay izy amin'lah. Hay misy ako zavatra nalaina sary mihitsy ko, nalaina sary mihitsy ko. Ô le, io hoa ra le nampanahy, olona lty reo a, olona! Na, mamono olona isany. Salasala aloha. Aiza ma? Aiza koa lesy misy olona. Olona ve de manao hoe za kony tsy, za kony tsy, aiza koa ny. Zay nge tsy azoko an'lah, elah eo miseho aza mahay fitenim-paritry lazain'lah fa hoe dada baba. Tsy an'lah tena hoe za kony tsy izy. An? Izaho kony tsy izy, zany hoe ohatra hoe za koa tsy izy e! Hoe tsy izy izy zany, tsy izy. Za kony tsy izy, za kony tsy izy. Fantany ialahy manambana basy toy izay, za kony tsy izy e! Moramora lah zao de ohatran'ny henon'ny olona. Olona zany aloha. Mamono olona ty lisany e! Maninona ry zareo tsy manao fiteny mba mba fiteny hoe zay tsy izy a, tsy izy zay e. Zany no fitenin-dry zareo lesy a! Zany mankany amin'ny polisy de teneno ny polisy hoe namono olona de eto any reo. Ahoana lesy fiomanana amin'ny 26 juin ity? Eo aloha aminay antsinanana any dia tena fety be io. Isany tsy any atsimo. Zahay any atsimo fa ny fianakavian-dRabaina any avy any atsinanana. Ka zao ary lesy mba misy fanontaniana satria elah anie ny bandy kinga saina rehetra amin'ny bandy rehetra an-tanàna eto. Za aza mba dokadokafana ohatr'izany lesy fa. Moa fa mba aza mba. Zay moa vao ny Malagasy zay tsy mba mipetraka amin'ny toerana to tian'ny olona ametrahana azy hoe eto ny place-nao dia efa eo anao zay. Ka zao no anontaniako an'lah hoe avy amin'ny inona moa ny niavian'ny lafarinina io? Hitanao ny lafarinina tsinona misy karazany maro e. Hoe raha ohatra aloha manao ramanonaka ianao zany hoe kobam-bary no anaovana azy. Misy le solovolo ireny koba-katsaka. Zavatra hafa no tiako ho fantatra hoe avy amin'ny inona ny lafarinina, io lafarinina io? Lafarinina koba ihany e. Fa ny lafarina vazaha no tiana tenenina? Zay. Reny zany blé no anaovana azy, varim-bazaha. Haha tsy zay! Izy nge fotsy. Lafarina fotsy na zay la blé. Hay, blé ka! Blé, varim-bazaha, blé fa tsy bleu. Azafady, azafady. Zay nanaovana ny lafarina. Ia. Zay no tian'lah ho fantatra? Zay no raha tiako ho fantatra dia avy eo koa rehefa avy eo amizay igny ohatra zao hoe ny mofo zao raha afangaro anana. Inona no tokony ho mivoaka? Za kosa ve resy. Mofo anana lesy e, mofo anana. Zay, zay zao aloha dia efa tena ao anatin'le tegna izy zay. Ary raha ohatra ka mofo ndraika dia asiana mofo fangaro amin'ny lasary. Mofo lasary. Zay no soratana. Raha afangaro lam pate izy dia mofo pate. Zay. Ary hono ho'aho, ary raha ohatra ka mofo ndraika dia saonjo. Saonjo? Humm. Zany kosa aloha tsy tao anatin'ny eritreritro. Inona inona ankoatra mofo saonjo? Teo ndraiky aloha dia ohatran'ny tegna tsy nahavoa rangahy ty. Ary raha ohatra zany saucisse dia asiana mofo? Mofo saucisse ko inona? Hot dog ny anaran'izay rangahy fa nareo dia za ohatran'ny tena tsy nampoiziko mihitsy e. Eny Eny e, eny e, eny e, ekeko ary iny e, raha mofo asiana sosisy hot dog izy rehefa tenenina. A, fa ny mofo sy ny saonjo, mofo saonjo n'inon'inona ho tenenin'lah, mofo saonjo, inona ankoatr'izay? Goûter. Sandwich. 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 Hitanao teo, torakely, natolotr'i Nirimage.